tsy marina aloha izay niresahako teo izay. Manangana tanana izay miteny hoe tsy marina. Nareo un deux trois quatre. Cinq six sept huit. Anao tsy managna zo io eo. Azonao zegny? Anao tsy anao tsy managna zo ho eo. Marina sa tsy marina zany resahako zany aloha valio fotsiny zay. Anao tsy managna zo ho Marina eo. sa tsy marina. Tsy managna zo anao ho eo. Amia micro zalahy io. Azafady antsika rehetra, miarahaba antsika rehetra izay tonga hanatrika izao fifampiarahaban'ny Honda izao. Efa matoa tsika tonga marobe tahaka izao dia heveriko fa tonga tany amintsika ny hafatra na tamin'ny haino aman-jery io na tamin'ny alalan'ny Facebook io. Dikan'izany, isika artista dia mpanabe ary mpampita hafatra. Mangataka re tompoko, hipetraka amintsika izay maha izy antsika izay. Faharoa manaraka izany, manaja anao zoky ray aman-dreny satria isika dia samy membre CA Nyomda izay fantatritsika tsara fa Tamin'ny Novambra taona 2022 tapitra tokoa ny mandat-ntsika. Mino aho fa isika rehetra dia mahalala izany avokoa ary matoa tonga eto tsy sanatria akory hanaovana lakarona ka isika indray no handeha hifanipaka. Noho izany. Matoa tanteraka izao zavatra izao ary matoa tonga eto isika rehetra, vonona hanaraka ny fandaminana. Koa miangavy re tompoko. Lela-panabe amintsika rehetra rehetra. Tsy ambava ny Aoka Efa mba aoka hifanaraka. ny nao Martial, Aoka aoka ny mba nao. hifanaraka. Io zalahy io an tsy mahazo mitariky raharaha eto. Io tale vonjimaika io tsy mahazo. Azonao an? Fa zay vao. Raha ohatra ka zay angatahinao tsy kehoko. Azonao zay? Raha anao mitariky zo ekeko. Za efa niantso Francis Turbo teo. Namana Jojob, Nilany samy daty an, seantsika sy ny ianao olona tonga niaina eto. daty an, Mitovy ny azonao an, fihetsika sy ianao. nahazo iny Francis Turbo. Tsy Amiato micro. manana fa Fa zao io zalahy io milaza tsy mahazo mitariky eto. Zay. Alao hilamina. Zay izy. Ity micro. Filaminana fotsiny. Ya, miala tsiny Aha, betsaka aha, i namana. anao ny vola. Ya, faly miarahaba antsika rehetra, dia miarahaba ihany koa tratry ny taona vaovao. Raha ny fandehan'ny fandaharam-potoana dia tsy nanana hevitra mihitsy ny tenako hoe handray fitenenana androany satria efa voalaza fa ao anatin'ireo filan-kevitry ny mpitantanana izay efa Tsy ao anatin'ny fotoana fiasana intsony. Kanefa moa mahita an'ilay korontana eto aho izay mety amiko hoe tsy aleo angamba mba halamintsika ilay izy fa samy malagasy tsika, samy artiste tsika, miteny amin'ny anarako maha artiste anah za zao, tena miangavy re, aleo hilamina, ataontsika izay hifandaminana eto hoe ahoana ny iarahantsika eto ary afahantsika manatanteraka izay fandaharam-potoana ataontsika eto. Misaotra betsaka zoky. Misaotra betsaka zoky a, misaotra reto a, reto a mpikambana ao anivon'ny filan-kevi-pitantanan'ny OMDA daholo a, dia aoka tsika mba hilamina tompoko, mangataka filaminana, eny ray aman-dreny. Azafady ary tompokolahy sy tompokovavy, ny tenako dia filan-kevitra ao amin'ny ity OMDA ity, solontenan'ny mpanoratra ary ny mpanoratra koa dia mpanakanto. Miantso Ravalitera manaraka izay tsy mahafantatra. Mbola tsy nahazo quitus hoe manambara fialana izahay. Ary raha ny tena tokony ho izy, raha hisy raha hisy conseil d'administration hitsangana aloha avy eo dia izay no manolotra azy. Tsy hoe tamin'ny novambra akory no tapitra, zay nefa tsy mbola nanao tatitra akory ary ianao tsy teo tamin'izay, mbola tsy nisy fivoriana hoe namarana ny asanay hanaovana quitus, rehefa avy eo mitsangana indray hoa anontaniana anay zay rehefa avy eo hoe aiza ny quitus, aiza ny nataonareo, ka zay le izy an, mangataka an'i Samoela hiteny. Ya, miarahaba antsika rehetra. Misy. Misy point maromaro aloha alohan'ny hitenenako ny tena votoatin'le zavatra. Misy satria misy communication fobia be alefa any amintsika any. Ny anankiray hoe te hifikitra amin'ny fitantanana izahay ireo. Diso izany. Za manokana efa ampy anah zay manana toa zay aho tsy mirotsaka tsony ah. Zay aloha ndray midika zay ah fa tsy mifikitra amizany zahay. Faharoa manaraka an'izany ah de hoe te hamerina ny tale teo aloha hono zahay. Na izy tenany ary ah efa tsy te hanao tsony. Noho izany ah tsy mitombina izany resaka izany fa fampisaraham-bazana antsika fotsiny izany. Milaza koa ny sasany hoe hoe tsika mantsy izany ampisaraham-bazana, ohatran'ny ampiadiana izany ah sika artiste samy artiste. Tsika ange OMDA e! Tsisy mpiasan'ny OMDA eto na iray ara amintsika ireto ah fa artiste daholo. Tsika no mitaky ny volantsika ao amin'ny OMDA. Dikan'izany a, samy mitaky vola daholo tsika retraretra fa tsisy mitaky ambony izany tsika na iray ary. Raha misy milaza hoe misy vitsivitsy mahazo tombotsoa ao amin'ny OMDA aminay reto, diffamation ny anaran'izany raha tsy mampiseho porofo mazava hoe aiza, iza no nahazo inona tao, tamin'ny oviana. Avohay izany zao raha ohatra ka manaporofo tsika. Fa matoa ireo olona ireo a, hoe tenenina hoe mifikitra satria misy tombotsoa manokana angambany. Ny olona tompoko dia mi-existe ny atao hoe homme de principe, homme de valeur, noho izany antony izany rehefa tsy eken'ny lohanay misy marary ao a, dia izay ny antony ijoroanay eto. Ampiadiana ny artiste alefa hoe misy conflit intergenerationnel zoky zandry inona inona. Tsika reto a de ray aman-dreny sy zanaka zoky sy zandry. Afaka miresaka tsika. Tsy mila ministera tsika vao afaka miresaka. Tsika tsika de hoe AG ny androany assemblée générale ho an'ny mpikamban'ny OMDA. Dikan'izany an, dikan'izany an, itsika mpikambana no mihaona. Fotoana izao ahafahantsika miresaka. Noho izany an, mangataka izay n'iza n'iza tsy ankanavaka rehefa tsy mpikamban'ny OMDA mba hivoaka na ministera arany. Aleo izay hiresaka. Aleo izay artiste samy artiste hiresaka fa zay tsy miady. Zay miady aminareo fa tsy miady izahay samy izahay. Eny ary. Misaotra an'i Samoela. Tsisy tehaka eo tsisy nenina.